connexion. Hum, ratsy be réseau. Ny tsara. Tsy lavina ve zany? Chris. Hay Chris tsy lavina. Io indray le tsy mahita commentaire sy vue iny. Ah, bizarre ya. Tsy mi-s'affiche ao manko mba jerevo amin'ny page-nao ao, mijerevo amin'ny mur-nao. Zay vao manomboka raiky fa ataony zay. Avy eo en plus teo nisy tsisy vue io. Ao koa nijerevo moa Kenji. Jerevantsika firy koa vue ato. Manja akia madame Liana zany. Nanina? Tsisy afa-tsy 30 sisa le sachet. Lany ve? Lany. Tsy nale- tsy nentina foana. Nentiko ka. Nentiko fa rahampitso. Mety Rahampitso zay vao alaina. Rahampitso indray vao misy. Mba mba mandeha izy io manomboka sasatra be zany. Aza manalokaloka an'le lumière anao ve sy nareo fa ataon'olona misoloky eto zay a. Omeo le sachet ô. N'olo magnino. Tsy de firy vy makeny. Merci tsy lavina eh. Tsy lavina? An? Anananao za. An. Maraina an. An. Za za andeha aloha e. Za mandeha. Merci an. Izy ty hoa fa manomboka sasatra mihitsy za. Tsy haiko na le commande diso maro loatra fa tena sasatra mihitsy izy ty. Ohatran'ny vitsy kely vue chérie hein. Zany e? Même pas 100 izy ao e. Firy asa vue vue-tsika? Bonjour. Bonjour. Mitovy amin'ny ilany ato vao Nathalie. Bonjour. Miarahaba tompoko. Misy raha manelingelina Andeha hividy entana ho an, zay vao mive- vao mba mahita. Miarahaba tompoko, bonjour. Bonjour. Miarahaba tompoko. Nataoko mode d'avion izy ity sao de mba zany mampibug be an'ny be connexion-ko io. Bonjour, salama e, akory aly. Miarahaba antsika jiaby zay manaraka ato ô. Partageo vidéo ty, sambako nangataka hoe partagena vidéo fa hatramin'izay za mitatatata eto tsy nangataka partage. Fa androany antsika zany mangataka partage satria tsika mifanampy mifampizara ny soa mahasoa de aleo zany tsika mba mi-partage raha sitraponareo. Ankoatran'le mi-partage de mba asivo an'le coeur kely maro be iny eo am'zay zany tsy tapatapaka fa tsy hay na connexion na misy mitaingo kifafa tiako tenenina hoe misy mi-signal de aleo mba partagena. Androany zany za mba stylé miala an'le isan'andro le hitanareo hoe satria mivarotra de hoe lazain'olona fa hoe mitady vola de nefa ny mivarotra zavatra mahasoa fa tsisy rien n'est gratuit tsisy raha bôjo. De de aleo zany za androany mba tsy le mode le le hoe publicité an'le izy loatra fa mba ny rouge rouge à l'oeuvre mba ny stylestylé fa kosa madio be ouh. Bonjour, ha tsy ampy anakahy lay vue e, ataovy maromaro vue ô, mitongava maromaro ô, parpartageo, mentionmenttionneo namantsika, antsovintsovy jiaby olo jiaby, inona vaovao, vaovao aky crème manadio tarehy, manala mony, manala panda, manala lazo, manala mangana, Manala tache napetraka ny mony, manala tarehy mangirana, mendy, antsovitsovy namantsika, parpartageo any video tsika satria tsika izy koa hifampizara ny mahasoa tsy tsara tia tena tsika raiky foana nahita nefa namantsika tsy nahita miandry anakahy moa i a tsy azoko mihitsy anie ino ohatran'ny miandry anakahy be zany ndry ngeza be le izy tsy nahazo n'izo hoa izy. Io nefa ny raha atao kely de komika be. Ngeza be tsy ampy? Efa mipiriampiriam foana. Tsy haiko amizay prix-n'ny tany ohatr'ino. De raha vao io asiana an'ireo de ohatran'ny hoe lasa kely zany. Sao de le hanina no tsisy de nataony an'io? Eka manko savony le gamme complet nefa fa zay mihitsy e, nefa io nge mbola maro be ry e. Tsy tahak'izay nalefa foana nampidirina foana commande-ny. Mba tsoky ramose a, izy Analakely, ataovy mitondra. Izy manko mahita place-ny io raha mbola hita andro famodiana. Tsy de inona ny ampidirana commande, inona ny ampidirana commande-n'olona rahampitso reo? Tena nandiso fanantenana koa ty afa-baraka. Io nefa ny raha atao amin'io e, ohatran'ny hita kely le izy. Fidiran'andro, baraka e. Tena tsy haiko intsony anaovana an'ity mba tsy ho contre jour sy mipilatra be ito. Tsara izy. Coucou ma belle, to de alefaso le fanazavana amin'ilay produit. Miandry aloha ki fa mba maromaro a. Coucou tena madio mihitsy tarehinao e. Tena madio tarehiko. Za hitanareo io, nanao rouge à lèvre de manao crayon amin'ny masoko. De zany manko matetika mamparombotra an'le le tsy tia ato reny hoe tsisy filtre, tsisy filtre, tsisy filtre tompoko ô, ze tsy matoky afaka mifankahita aminakahy mivantana, ary za io zao no tena marina hamorona point de rencontre mihitsy amizay mampilamin-tsaina anare anle tsy za kosa aloha tsy hanome plaisir anle mpitaingo fafa koa ngamba ny tena marina fa ohatrany lasa mi-se justifier amindreo za fa anareo le manjifa foana rehefa te ho sitrana de manaova ohatranakahy hum tamiza le nitsabo tena andramako jiaby raha jiaby iza tojo nahita solution solution Gamme complet ho an'izay misy mony, izay tarehy matavy, izay misy point noir, avy eo misy an'ireny le izy iny adinoko nazavaina foana, misy tarehintsika olombelona ohatran'ny misy an'iny le, hitanareo le ohatran'ny misy zavatra fotsifotsy kely, inona angaha le fitenenana an'ireny? Tarehy gras koa ireny ein. Ah, pain de beauté kely eny. Hum, raha io ohatran'ny mivoaka ao anatin'ny tarehy ao ohatran'ny menamena. Point noir. Tsy point noir, fotsifotsy kely maromaro. Ah, tsy mimonomony kely reny. Ohatran'ny maromaro zay izy. De raha olona misy problème ny tarehy matavy, efa nikoragna anao ndraiky zokiko nomaly ana Antalaha. Nikaiky za zokinao Maya Pavla a. De normalement tokony tamin'ny maraina zay roa ni-finaliser koragnanay, mais après izy nilaza hi-rappel tamin'ny maraina, de mbola ni-rappeleko izy, après izy tsisy nouvelle tsony jusqu'à zao fa lasa colis, efa lasa entana nandeha androany, donc tsy tafiaraka amle entana nandeha androany ny commande-nao Maya Palva, mila mi-rappel ndraiky mandeha koa izy de alefa aminazy, mbola tsy Koragnantsika ny omaly iny. Sokinendra reny. Sokinendra ve ke anarany reny? Hitanao misy tarehin'olona io ein. Ohatran'ny misy zavatra fotsifotsy ana amin'ny orona eto maromaro dia amin'ny. Tsy loaka hoa. Ohatran'ny hoe raha hainao raha potserinao dia misy zavatra fotsifotsy mivoaka. Ohatran'ireny fa nenazy tena en permanent. Ao io fa mipody reo. Sebium ao morikia. Sebium. Amidy ve ilay ra ra ino ral amidy grave ty an. Ah iny indray fa miverina. Rehefa tapitra live-nao dia andefaso MP za azafady. MP za fa alaka. Le problème hoa za nidirako eo izy niteneniko amy direct io hoe atsika hoa asa vidiny koa le ry mifankaregny aty de lasa tsy concentré za ein, hitana point noir ihany anaran'ireny point noir ihany zany izy ireny, sira moa izy anaty io fa izy point noir foana zany reny fa nenazy mivoaka. Fa ny ny sasany mila potserina izy vao mivoaka. Ah oui marina, point noir foana hono zany kay anaran'ireny ah. Misy mony nenah ny mpandalo de mety mampiasa azy ve? Misy mony nenah ny mpandalo hum. Vereno hazavaina akia. Andefaso MP liana fa tsy afaka mandefa mandefa za. Efa nisy numéro niposteko eo. De numéro niposteko io zany mba amizay nareo, ah za ndraiky ohatran'ny perturbé mihitsy androany e, ohatran'ny état de nerveux za. Tsy nety lasa mihitsy fanazavako, mand- manao ny ataony réseau, manao ny ataony koa nareo. Bon, le tiako tenena eto zany a, maro be anareo a mandefa message, kanefany tsy voavaliko tena ifonako fa maro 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 satria maro koa nareo te ho sitrana, ndeha ho fafako videoko teo ve fa ohatran'ny tena tsisy raha pare. Maro koa zany nareo te ho sitrana, de ho anareo ze te ho sitrana, raha ohatra ka tena te ho sitrana de aleo tonga de miantso mivantana raha tsy mahandry anle MP valiako fa efa miezaka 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 zahao mamaly MP nareo jiaby kanefa tena maromaro mitototra mihitsiny de tsy voavaliko an, de aza misalasala miantso an'io numéro napetako eo io an. Fa za mandray anareo zao izy mbola tsy azonareo antso za satria za mbola en direct fa rehefa vita direct de afaka miantso amizay anareo, ratsy be hono réseau liana, oui ratsy be mihitsiny zao izy io vao manomboka mahazo. Misy mony nenah ampandako de mety ve mampiasa azy? Misy mony nenakah ampandako de mety ve mampiasa azy? De azavaiko tsara koa an, ho anareo le mandefa message, tsy manam-potoana hanontany hamaly message ohatran'ny fataontsika foana? De efa ataovy amin'io fa tsika tsisy choix lasa tsisy tsisy emballage ny commande demain tsika. Tsy nataoko mode silence ko ty katsinkatsinoka eto ty ny ahy. Ah, hanazava amizay za. Anareo amle description direct hoe nareo hoe anareo misy mandefa maro be message ka tsy voavaliko tsiraikiraiky anareo satria Tena maro tena maro anareo mandefa message satria te ho Ah, araraotiko foana ze vitako eto ein, mety possible tokony hazava aminareo foana izy ity. Ny gamme complet a dia natokana ho an'ny natokana ho an'ny olona misy mony, misy point noir, gras tarehy, Misy tache navela mony, misy panda, dikany tiako tenenina amle gamme complet sady traiter ny moninao, traiter ny tache amizay enao tsy lasa misy tache sady amainy ny tarehinao misy menaka be iny sady asory ny point noir anao, de ho anao nefa ny tsisy an'izay mony sy ny tariny zay de le manadio zany mampatanora manala anle Panda manala an'le tache navela mony lazolazo iny mangana mivaly araka tache de grossesse tache de grossesse azafady a de le gamme manadio zany hoe masque mavo savony fotsy fait maison a hum Avy eo crème. Reto telo reto zany nenareo izay misy panda, misy tache navelan'ny mony, misy lazo mangana mampatanora tanotanora frais lalandava ohatran'ny liana le teneninareo tsy mety antitra ty de manala an'le tache navelan'ny mony, manala an'le panda. Aloha tokony. Jereo koa ary ato ny tena ratsy mihitsy pissoa anie ty maman e! Ratsy mihitsy le connexion tsy ato andre. Eka, ratsy. Raha tarehy misy panda ve possible madio prix s'il vous plait? Oui! Misy sary mi-posteko ange zaho a, nisy panda teto, de nisy panda teto, de nisy panda teto. De miverina mijery raha ohatra tsy matoky fa zaho a tsy mpivarotra fa za mpizara mahasoa fa tsisy raha bôjo. De anao zany le le tiako tenenina eto amle message iny zany raha ohatra anao Tiana be fa te ho sitrana de aleo zany ianao tonga de miantso. De anao zany raha fa tena hoe te hividy aleo tonga de efa hoe mi-commande za fa te hadio tarehiko sy te hitsabo tarehiko fa raha question bombarder-nao aminakahy de mety possible dinganiko satria maro loatra message tsy voavaliko hifonako azafady. Zay le izy. Jereo ty manana. Liana misy mony kely za de inona no tokony ampiasaiko azafady? Revo mano revo hoe mony kely zany rehefa misy mony mihitsy ny tarehy aleo tonga de gamme complet fa ohatran'izany foana anie fiatombony io mony kelikely de misy ato amin'ny message koa misy miteny hoe ah mony kelikely fotsiny vao manomboka karan'iny iny tsy mijanona raha tsy mivoraka. jusqu'à tarehinao feno. De zay teneniko hoe aleoko tonga de azavaina amin'ny vidéo ato ny zavatra tokony ho ataonareo fa raha vao any anatin'ny message hoa nareo diso manontany antsipiriany sy détail tsy voavaliko satria maro be nareo te ho sitrana de lasa sahirana i tsy voavaliko ry sasany de mampalahelo nefa za lany lera mamaly anareo tsiraikiraiky amin'ny message. Za hoa tsy nianatra fanamboarana tarehy hoe nianatra nanao dermatologue na esthéticienne fa za hoa mizara zavatra nahasitrana anakahy aminareo de io za sitrana io de io no zaraiko de izy io tarehy misy mony, mitsabo tarehy misy panda, mitsabo tarehy misy tasy, mitsabo tarehy be menaka, mitsabo tarehy misy point noir, mitsabo tarehy misy lazo malazo, donc raha tianao ho frais frais tsara, raha ohatra tianao ho tanotanora tsara, ento be. Ty zany hafa ty a. Ah, ialana tsiny le fatapitapahana foana azafady, ohatrinona ma izy io Liana, gamme complet 400 mille francs na 80 mille ariary, ny manadio na manala panda, manala tache navela mony, manala mangana, manala lazo le mikorokorotra ratsy tarehy be iny 250 mille francs na 50 mille ariary. Ka raha any anaty message hoa le message indraindray ohatran'ny tsy voavaliko aho raha vao manontany détail be, anontanianao ambakany effet secondaire, misy effet secondaire ve? Tsy lasa hoe manao an'io fotsiny foana foana ve za? Tsy voavaliko détail fa rehefa ohatra ka hoe te ho sitrana anao de manaova ohatran'akahy tamin'izaho le nanao an'i nenakahy iny, tena tsy nikoso-maso, tsy nitsitsy tonga de nataoko jiaby ze raha tokony hampadio anakahy de hahasitrana anakahy. Io za sitrana io, io za madio hitanareo io, mony tsy takona fond de teint, tache ny panda samy mahay an'izany jiaby antsika ze misy panda. Teto nisy panda zay, teto nisy panda, teto nisy panda kely, io sy io. Raha ataoko lokomena satria zany de hivoaka. Crayon cils tena faran'izay maivana kely amin'ny masoko io ao, de aza gaga raha tsy voavaliko jiaby le hetaheta hoe hoe za ve tsisy effet secondaire ve, tsisy corticoïde ve, tsy naturel ve, kôfa hividy de efa mi-commande de raisina ko- notena ny lieu de livraison sy ny contact de ny gamme ilainao, anao ve raha misy mony anao de gamme complet sao de hoe tsy mety ve raha savony fotsiny, tsy mety ve raha crème fotsiny, tsy mety ve raha masque fotsiny, tsy mety ve raha tambavy fotsiny, tsy mety fa misy fiasany mifameno izy ireo ka rehefa ohatra ka hoe handany lerantsika hoe hifanontanintany an'izany sarotra be ary ialako tsiny satria maro loatra message mba tiako valiana nareo jiaby satria maro koa no manome tsiny hoe za tsy voavaly tsy manao vue mihitsy ny liana tsy mamaly message mihitsy ny liana de dikan'izany mitohy foana zany ny fanomezana mahasoa anareo jiaby satria nandinika za mijery ny message nareo marobe zay tsy voavaliko tsy voavakiko tsiraikiraiky ao za liana jiaby anareo te ho sitrana de za zany tsy ho voahelingelina ny mpitaingo fafa sy olona négatif tsy mba positif reny le nanelingelina anakahy nanaovako statut hoe ohatran'ny lasa mampibe fahavalo sy mampiady aman'olona le mizara mahasoa ka andinika za na andinika za de hitohy ny fizarako ny mahasoa aminareo eto. De le misy koa hoe tsy mba mahazo prix le miady varotra reny de efa fiainana ty kineny efa sarotra izy ty efa hoe fahasoavana fa tsy hoe tena fitadiavana de aloha manangom-bola aloha rehefa manana vola complet a anjifana an'le traitement zay vao miditra mandefa MP hony a de aloha rehefa manjifa karaha misy mony ianao de aloha le complet am'izay tonga de sitrana fa manjary lasa fety za tonga de hitanao matetika ho anareo zay mpiresaka aminakahy amin'ny MP ka zay voavaliko tao de proposeko mihitsy hoe inona problème anao mony de aloha tonga de gamme complet am'izay miaraka sitrana jusqu'à tache mba tsy handainga za fa lasa varotra fotsiny le izy ohatra hoe raha teny aminao za ty basy fa ty de efa mety tsy marina fa mavandy lasa varotra le zavatra. Ho anao zay miteny hoe mahafaka panda ve mahafaka tache mahafaka panda satria nisy panda tamin'ny oronako, nisy panda tamin'ny tendrok'oronako sy molotrako. Coucou Liana, raha tache noire mety tena mety tena feno tache noire feno ny ty oronako ty teto ty molotrako ty karaha volombava na sary niposteko iny sary efa mba jangajanga za hitanareo fa maimaina sasany tamin'izy ireny satria tsy sakiko nipostena izy ireny tamin'iza moment narary. Décidé za niposte anazy c'est grâce à ma fille. zanako tena nandresy lahatra anakahy hoe ataovy ity zavatra ity mama mba hizaranao zavatra mahasoa an'le olona mitovy aminao surtout entre anareo samy vehivavy mba tokony mifampizara. Tache de grossesse fa tsy mony. Oui ry Serina tena afaka zany e teo an, efa avy noteneniko teto zany raha ohatra ka nanaraka anakahy, za talohan'ny voan'izy ity bevoka sept mois tsy azo. Aho efa mahasaky miteny an'izany za, tsisy mahamenatra an'izany, efa afaka le alahelo, efa nilamina ny saiko, de zany jiaby raha nahazo anakahy tamin'iny, donc zay teneniko hoe io tambavy io c'est ho an'ny trouble hormonal, ho an'ny matavy foie matavy aty, ho an'ny olona misy problème ny estomac, olona manao trouble hormonal, matoa izy ity anakiroa samihafa mifameno asan'izy roa. Ary izy reto ary mety possible hoa reto zavatra ampiasaiko reto, reto zavatra ameko anareo reto, ato ho ato possible tsy ho hisy tsony tambavy sy ny masque fotsy satria problème ko mi me sasatra fomba fazahoako an'izy reto azon'io orana io de sarotra be fomba fana mifane inona izy teo fanahazana an'ireny le za foana manao anazy ity fait maison an-tranoko ato. Crème ndraiky, zany hoa efa teneniko foana hoe ianareo zany te ho sitrana de manaova koa karanakahy hoe za an talohan'ny nahasitrana anakahy tsisy raha zay tsy nataoko de tena sitrana ve? Firy jours ve tsika gasy zatra voafitaka hoe 3 andro de mahazo valiny? Za tena miteny aminareo fa ray volana anao sitrana totalement mintsiny. Tsy laninao aby ray volana anao fa sitrana eo amin'ny tapa-bolana eo fa tohizana foana traitement. Dia io traitement io rehefa anao sitrana tsy ataonao isan'andro intsony fa ataonao tsindraikindraiky le izy. Ka anao izay tsy mahandry amin'le valin'ny message ao zany, zany mahatonga anakahy nanao publication androany nanao direct io hoe aleo anareo miantso satria tsy voavaliko, mifona za, tena te hanampy anareo za fa tsy voavaliko za zaraiky, izy ity zany nanaovako hoe izy ity tsy asa. Raha hoe izy ity asa monkony, mety naka ni-engager olona zaho mamaly spécialement mamaly message nareo foana. Fa programme le anah, tapak'andro mamaly message tapany maraina, tapany après midi manao emballage ny entanareo zay ho livrena, hariva za mbola miezaka mamaly message rehefa amin'ny alina rehefa vita ny emballage de maraina zany foana routine-ko. De lasa voafetrako le voafetra le message voavaly fa tsy hoe za tsy te hamaly donc zany aleo nareo miantso direct raha manana possibilité hanao commande fa téléphone raisiko ary za mandray direct de fa anazavaiko foana za nisy mony nisy panda nisy tache de grossesse nisy tache ny mony tena nitera-menaka be mo tamin'ny tarehiko zany jiaby zavatra azoko de raha ohatra ka zay problème nareo de al- satria tsika milany fotoana mifamaly mifanazava anatin'ny SMS nefa misy zavatra tsy voazava anatin'ny MP de aleo nareo tonga de efa miantso direct na tonga de raha hainao hoe zany problème anao de tonga de mi-passer commande hoe gamme complet fa raha tsy zay problème anao fa tache navela mony tache de grossesse tache noire na panda na tarehy mangana ohatrany hoe lasa mivaly mainty ohatrany mivaly araka reny anao ka tianao hazava de tonga de le hoe gamme manadio manazava endrika tsy inona zany fa le crème masque mavo avy eo savony fotsy fait maison za manamboatra an'ity anaty tranoko ato zany hoa fotoanako maraina za maka commande hariva za manao savony manao crème manao masque de zay zany le manala panda manala tache manala manala mangana manala tache de grossesse le savony fotsy crème avy eo masque mavo ty izy ty amboariko isan'andro zay ato manao emballage de ho anareo zay misy problème amin'ny mony na peau peau gras le matavy be le mitera-menaka matetika izy iny eto misimisy menaka zay ho an'izay olona misy problème amin'ireny point noir de ohatrany tarehy ohatrany misy piritsika zavatra fotsifotsy kely mandehandeha amin'ny vatakorona tena misy anazy iny na eto amin'ny takolaka eto reny mitovy amin'ny point noir mitovy amin'ny mony mitovy amin'ny tarehy gras de aleo tonga de efa gamme complet am'izay ho atsika tsy mifanazava amin'ny message ao zay tsy nahita an'ity zany de efa ialako tsiny fa za efa tsy mandany fotoana mifanazava amin'iny amin'ny message fa manjary lasa misy tsy mahazo tsy misy misy olona tsy voavaly message-ny azonareo maro loatra le question apetraka anao fa rehefa te ho sitrana de mila mi-prendre risque hodi-potsy tsy ma tsy haiko mitsabo hodi-potsy eky iny ndraiky edy tsy haiko manjary mavandy za ya satria za tsy ary voan'ny hodi-potsy zany avy eo izy ty hoa zavatra nahasoa anakahy fotsiny de zaraiko fa za tsy nianatra mandreraka be le ohatran'ny reflet-ny avy eo izy ty zavatra nizaraiko zavatra zaraiko satria ty nahasitrana anakahy. Fa za tsy nianatra hoe nandeha nanao dermatologue na nianatra nianatra esthéticienne fa ty nahasitrana anakahy ty nahasoa anakahy de izy zaraiko aminareo. De za aza anontaniana hoe mety amin'ny hoditra jiaby ve? Mety amin'ny hoditra mata- matavy ve hoe peau gras ve? Mety amin'ny peau ma- maimaina ve? Hoditrako manko fa somary fragile de lasa maka assurance aminakahy anao amin'iny nefa tsy haiko na mety hahasitrana anao le izy na na tsy hahasitrana anao de manjary amenao tsiny za fa zay teneniko efa manazava ny video za de avy eo anjaranao maka risque hoe za andeha hanao satria za alohan'ny nanao tena naka risque naka risque de ho antsika zay efa nanjifa na mbola hanjifa de Kezaka nampihena anao. Ah! Tsy maintsy misy foana hoa le mi hors sujet. Ah! Anatin'le prix 400 mille francs ve reo tambavy reo liana? Ewa, revo 4000, revo 400 mille francs zany gamme complet. Ndraiky ne izy manao karahan'io. Ohatrinona gamme complet azafady? Gamme complet 80 mille ariary na 400 mille francs tompoko. Tsy haiko hoe taiza ho aiza za farany nijanona teo iny. Efa niova zany tarehinao amizao neny. Enao hitanay tao am coco lodge farany iny mantsy hitako fa simba be tarehinao interessant be zany. De anao mijery anakahy io te mahomby simba sa sitrana? Ka zany mihitsy ny izarako etoa aho hoe sitrana, sitrana de raha te ho sitrana de za mizara zavatra mahasitrana. De le miteny hoe lafo be ki e, tsy miady prix, ty ne hoa ka cinquante mille francs raiky e, fa fitambaran'ity telo ty manome deux cent cinquante mille zany, ty nefa tsy laninao betibety fa ty un mois ty farany farany malaky laninao, savony ty tsy laninao un mois zany, crème ty ato izy ty mody tsary jerevanao kely boite-ny. Fa izy ity ato lalina be, hitanareo io lalina be mihitsiny, ty avy eo fanosorana an'ity tsara hoe anao andeha alainao de indray io ray ty tonga de apetaka anao amin'ny tarehinao, atao tsikelikely manosotra anazy, sokafiko an'ilay rideau io, ohatran'ny maizina zany tsy azoko, de avy eo sokafo fa mafana an, fenêtre sokafo. Sitrana be sorako sitrana tareko afaka lazo afaka tasy afaka panda afaka mony afaka peau gras sitrana eh oui Dieu merci eh arogny eh inona koa zany livraison en France tena mbola problème antsika mihitsy le livraison en France tena tsy ma- mbola tsy aleo tsy mahavandy mandiso fanantenana anareo fa ho anareo izay any ampitan-dranomasina miezaha mitady olona mitady olona olona handeha de ampanaterina an'le olona le atao livraison am'le olona le le commande de le olona iny am'izay mandeha mba mitondra anazy na mandefa anazy aminareo fa sahirana be za am'le fandefasana an'le izy aminareo any de reto zany le atao hoe gamme complet a masque mavo a de masque fotsy tambavy karazany roa a fa mifameno misy asany jiaby izy roa io mifameno de anao zany rehefa mampiasa an'ity raika ty ohatra de ty ataonao aloha mandritra ny herinandro ty tsy laninao fa ty zany tokony roa herinandro vao lany de ohatran'izay koa ty tapitra herinandro ty a miditra anao amin'ny faharoa manao herinandro koa tapitra herinandron'ity a mamerina amin'ity am'izay anao herinandro tapitra ty de ty mamarana anazy herinandro tapitra ny un mois de anao zany raha ohatra ka manao anazy maka sotro sy ny sotro fihinanan-kanina izy tsy atao feno be mitavovona amin'ny fomba fitenintsika zay hoe feno gasy fa atao feno safo vavany rano un litre fa mangotraka rano zay vao ataonao ao tambavy sotro raika safo vava fa tsy feno mitavovona mangotraka rano a vao alatsaka tambavy de rakofana vilany ajotso de avela mirakotra ao jusque izy mangatsiatsiaka de un litre amin'iny zany sotroinao tapak'andro de tapak'andro hariva zany miezaka misotro rano tsotra satria ilain'ny vatantsika koa rano mifameno amin'io tambavy io zay zany mahatonga an'ity ray volana vao laninao efa natao dose an'izany mihitsy izy ty de mariko fa izy ty ato ato mety ho sahirana antsika na mety ho hiakatra prix satria fa tena sarotra be azahoana anazy ty izy roa mitambatra ty manko dix mille ariary aloha hatreto fa rehefa tena ho sasatra tena fa tsy hahita intsony le anahy fa manomboka en rupture izy ty de mety ho lasa. 10 000 ariary isa isa satria lasa niakatra prix-n'izy ity amin'ny mpanjifa an'izy ity aminakahy sady no sasatra ny ahitan'le ahitana anazy ity amin'izao azo ny andro miditra fahavaratra de tsisy maina tsony fa lena jiaby ny tambavitsika de tsy azo amidy izy lena iny fa tsy maintsy amainina satria tsy afaka alefa aminareo le izy lena. Zay ny asan'ny tambavy. Ny asan'ireto masque anakiroa reto, raika mitsabo an'le tache panda, tache ny mony, lazo, tache de grossesse, le mangana reny, zay ny asan'ity, ta- ty masque jaune ty, jaune izy ty ato, hum de an'ity masque fotsy ty, manamaina manamaina point noir, manamaina mony, manamaina tarehy matavy ary manala an'le hitanao le miko- le manenjakenjana tsara an'le mason-koditra anao zany mba mba frais frais zany ianao, zay ny asan'ity masque fotsy ty, de reto le savony anakiroa, natambatra anakiray izy ty satria resaka emballage somary sahirana zay tatotato amin'ny emballage be marobe ny mampiasa emballage, somary efa sarotra koa ny ahitana an'ity nahitantsika emballage, de ny asan'ny savony fotsy Mana, mitovy amin'ny fiasan'ity mifameno amin'ny masque mavo ity ny savony fotsy a, manala an'le imperfection maloto mangana, savony mavo mitovy amin'ny asan'ny masque fotsy mifameno, zay le izy, de ny crème base-n'izy jiaby, Ato jiaby fitambaran'ny raha raiky reto fa revo tsy gamme complet de tsy hahasitrana anao. Aleo tena teneniko misy miteny ary raha haka savony fotsiny, ary raha haka masque fotsiny na haka tambavy fotsiny, aleo tsy mifamitaka tsika satria za koa tena hitady vola fotsiny ataoko amin'ity, efa niteny taminao za hoe ah ty basy fa ty mety fahasitrana anao, manjary mavandy za havako e. Aleo tsy hiteny raha tsy marina, aleo tsy mivarotra raha tsy hasitrana olona fa izy ity ndraiky na 10 000 ariary raiky fa izy koa nareo maromaro maka anazy mety fa possible mety fa hitany foana fa tiako tenenina amizany aloha za tsy mavandy fa anao koa misy problème amle efa niteneniko taloha teo gamme complet ki mes cherie mes amours oa azonareo izy reto tsy lafo fa traitement ny anarany zavatra ma reo zavatra reo mifameno mifamp mifanampy reo zavatra reo. azahoana résultat tsara. Mahavaly an'le question any anatin'ny MP angamba ny loha zany hatreto satria tsy ho voavaliko tsiraikiraiky manjary misy namanareo tokony mba valiako tsy ho voavaliko fa lasa mifanazava aminareo amin'ny MP za. De mila maka risque, ohatran'akahy zany le torohevitra atoroko foana mahasoa ho ahy ny zaraina eto. Le torohevitra teneniko Alohan'ny le nahitanao sitrana niala an'iny mony be sy tache be sy panda nanjary panda tache de grossesse maro be tsy haiko reny, alohan'izany nialan'izy ireny fa maro dingana nandianako, vola laniko, fotoana laniko, tanatin'ny quatre ans presque, vao niditra confinement za voan'izy ireny, normal raha tsy hitanareo za nanao na voan'izy iny satria antony za tsy ni-poster sariko, ialako amin'iza imehezana na Faly ny malaigny raha nahita sary karan'ireny. Fa za zao fa sitrana, masaky miseho amizay za. Ary tsy nataoko sary mintsiny za miseho fa nataoko video direct. Antony, sao de misy miteny hoe filtrena nefa mbola tsy manakana olona miteny hoe filtre. Sao de misy miteny koa ato hoe videoko ty misy filtre, tsisy filtre videoko. Ah sao de misy miteny koa manao fond de teint, tsy manao fond de teint za. Fa za ty ato mbola tsy parfaite be karaha hoditra njaza satria atsika koa tsy mila manofy manaky fitan'olona hoe hipody ohatran'ny hoditra njaza tsy marina atsika sitrana fa anao tsy visible be karaha le teo hoe mila hoe vao mivoaka anao de tonga de tazana raha tsy de hoe ngamba olo hanantona anao nefa ny taoko fa tsy fahalalam-pomba olo hanantona be karaha ty ndeha hijery tarehinao zany. Azafady. Donc zany aleo tsika tsy hifamitaka. Miverina tsara tarehy be ohatran'ny zazakely vao teraka, tsy marina mavandy zany. De rehefa tapitra traitement-nao io, anao zany tsy manao isan'andro intsony. Fa io ohatran'ny zavatra retraretra. Ohatran'ny tarehintsika mitovy amin'ny lamba anaovantsika rehefa mivoaka anaovana mivoaboaka any mahazo loto mba mila sasana. Aiza be le matsena. Humm Salut Tiako be zany. Ohatrinona zany ny fitambarany raha izy rehetra no alaina? 80 000 ariary na 400 000 francs. De ho anao zany ze tsisy problème hoe mony na tache na panda hay na mony na point noir na le gras be an de ty zany le ho anao ze misy panda. Reto ny atao hoe 50 000 ariary na 250 000 francs ao. De reto ny atao hoe gamme complet a: savony roa, masque roa, tambavy roa, crème ray. Zay ny atao hoe gamme complet, 800 000, huit 80 000 ariary na 400 000 francs azafady, fa ohatran'ny saika teniteny foana zay angamba. Ny tena mety ampodiko indray mandeha direct aty ariva, de amizay tsika mifampilaza, miomana tsara. Mety mangataka atsika mba tsy ho tapatapaka, de ampy tsara fanazavana, fa lasa tapatapaka le fanazavana. Tsara ve solomasoko ty mba magneva anakahy ndraiky fahitanareo anakahy aminazy ty ve? Vidéo misy filtre teneniko rana re, secret. Rehefa manao solomaso olona, mivoaka ambony eto ohatrany misy volomaso mitsingevahevana zay eto eto. Ah là là, tsisy filtre kirakisy a, sitrana za, fière mihitsy. De zarako aminareo le eh, voilà, de misy numéro eo a. Ah, e anare zany a, miantso amizay voavaly malakilaky le hetaheta-ponareo, fa raha vao mp mielaela vao zay angamba ny loha a, fa apetrako nareo raha riva rendez-vous a. Li Lisafidy Patricia, ohatrany ahoana moa ki le manidy masokoditra? Tsy haiko, tsy haiko, midy ve ki masokoditra ko? Tsy haiko ny haiko, de hoe sitrana, fa tsy haiko le hoe manidy masokoditra ve ki zany.